tato. Fa rehefa mangatsiaka, o! Tadidiko mihitsy ny tamin'ilay nanao inauguration an'ito moa sa inona iny ilay fety iny, nangatsiaka tato. Bonjour, ialana tsiny kely a, tapaka kely antsika teo. Fa verina za satria za moa zany rehefa manao direct dia zavatra resahako foana fa tsy dia resaka hoe werawera. Iny indray ilay vovoka. Za zany tsy mety mitraka tsara satria tsy mety tafavoaka. Bonjour. Salama tompoko. Lasa aiza olona efa maro teo ireny. Connexion koa ne mana mankadala manamerde. Coucou, coucou nareo jiaby izay manaraka ato, mbola tsara, salama, korialy. Manao ahoana ny fahasalamantsika jiaby any? Manao ahoana nareo izay manao traitement any? Manao ahoana fiovan'ny traitement nareo ao? Mandeha tsara? Misy fiovana? Coucou ma star bisous de nous coucou G Gianni ahoana anao ao karakory anareo Tamatave ao mbola ato foana zahay ma belle Alfreda merci lay a tapaka kely izy teo fa connexion araka ny teneniko a za zany rehefa manao direct dia misy antony foana fa tsy tena hoe andeha hifrime na hiwerawera na Ny geste hoe manao an'izao za ato na manao an'izao fa te nitantara aminareo fotsiny za hoe misy soirée aty amin'ny Stephania Boutique za manao ongle efa tsy efa ray volana mahery lesy za taty farany iny an efa mahery zay ny un mois nandehanako nanao ongle taty fa tsy simba le izy fa somary leo kely za dia ovako fotsiny Avy eo misy zavatra karakaraiko resaka lamozika, resaka mozika le resaka, resaka clip avy eo resaka soirée, de rehefa hanao clip foana hoa za na hanao soirée na hanao spectacle zay za ty vao tena, fa za ndraiky vehivavy makarakara vatana za tia miova hoho, tia miovaova volo. Tia tia manimanitra, madio, fahadiovana, fa za tsy tia mana- manena vatana mampijaly tena amin'ny régime sy sport, zay tsy olo jiaby samby amin'ny choix-ny sy safidiny amin'iny fa fahadiovan'ny tarehy, fahadiovan'ny vatana, hatsarana hoho. Volo mihosolosolo, iny dia nenakà. Fa resaka manao régime tsy miafy amin'ny sakafo, mikotrana, iny dia tsy nenakà. Dia za io zany manomana soirée amin'ny samedi zao amin'ny chez papa, entrée bôjy fa boisson obligatoire. Dia mba manome fotoana anareo mpankafy anaka eto Antananarivo zany za a, asabotsy, bôjo, bôjo, tsy mandoa vola fa boisson obligatoire. Ça va za ato ilay afatare ty ato rô commence tsy tana fiovany ato eh, ah félicitation maventy koa ny aminao eh, rehefa miova izy rehefa hitanao fa tena tsara aza atao isan'andro tsony ma chérie a. Ataovy tsindraikindraiky amin'izay. Ataovy tsindraikindraiky amin'izay. Dia chez papa hoy za rendez-vous tsika 24 zao amin'ny sabotsy zany Isoraka chez papa zany mentionner-ko io anaran'ny toerana iny dia amin'iny zany ianareo mijery an'le toerana hoe aiza aiza ho aiza tsara izy io Isoraka eto Antananarivo Soirée bôjo, entrée bôjo, tsisy fidira tsisy miditra vola fa bôjo fa boisson obligatoire hum de za io moa zany araka ny teneniko aty amin'ny Stephania Beauty aty Ankorondrano moa ilay izy antsika e Beauty Stephania Beauty Ivandry Ivandry azafady. aty amin'ny Stephania Beauty à Ivandry. Za zany rehefa mandeha ato afa-po, satisfaite foana za rehefa manao hoho aty, satria za nanao hoho taty farany efa ray volana mahery zay, anefa ny za hitanareo io an, tsy naninona izy mbola io ary izy, ty raika ty foana niala, tsy niendaka, ty ary nampiala an'ity zany ohatrany hoe nasoriko fa za le manoratra iny zany sahirana za le efa mandray commande, tsy hoe sahirana manao ahoana fa misy olona mi-commande par téléphone maimaika be dia mijaly be za rehefa manoratra dia somary ovako kely fotsiny le style fa tena mateza, mateza, mateza dia za moa le teneniko zay hoe za tia miovaova dia ovako kely le le style an'le hoho am'le clip sy am'le soirée-ko io, zay nahatonga anahy nanovana azy ity. Dia manasa anareo zany za aty Ivandry zao za io fa misy Stephania Beauty Analakely dia Ankadifotsy dia aty Ivandry. Fa taloha za t'Ankadifotsy tsy nahazatra, tamin'ny voalohany indrindra t'Analakely dia nifindra tany Ivandry Ankadifotsy dia zao lasa aty Ivandry indray. Afa-po foana zany za fa aty misy an'ity le inona anaran'ity e? Zao, aty amin'ny terrasse. Showroom moa zay. Misy restaurant ato. Mahafinaritra aty. Zao, io za voakarakara tsara. Voakarakara, reo koa mahay mandray. Mateza be, tena ela. Tena ela. Mbola tsy niala io fa nasorina. Tena hitanareo amin'izao hoe manala anazy izy io, manadio anazy. Dia le raika fa nasoriko anareo teo iny. Aty tsara be ato amin'ny terrasse ato. Ambony ato. Tsara. Dia ato misy sakafo. Dia misy boisson. Za tsy dia hiwerawera dia tsy tiako le miwerawera sakafo eto. Tsy dia zatra anakahy. Mezany lasa. Misy zavatra, misy sakafo ato, misy tsara fifandraisana e, misy ohatran'ny hoe privé kely zany aty ambony aty afaka manao choix zany. Samaray manao extension de cils amin'ny Stephania Beauty Tamatave. Ah, anao indraiky mahakarakara vatana e, cliente-nakahy mahafatrapo anakahy mihitsy io. Gianni io, Gianni Gianni. Za tia vehivavy tia mikarakara vatagna. Za ndraiky koa tsy naman'ny sport satria za olo tia fiadanana mokony. Za tsy naman'ny fiafiana amin'ny sakafo fa za ndraiky tia mikarakara ongle, tia mikarakara tarehy, sora, tia miovaova loko za atao amin'ny resaka volo. Isaorana ny tantine grossiste tissage et perruque tantine Fabiola. Dia za koa zany isaorana koa i LM Cosmétique karakara ny tarehiko, nampadio ny tarehiko, nasitrana ny acné-ko, mony be koa iny. Zay za vao masaky hanao clip. Maray zany za io misy tournage ny clip fa maray izy atoroko anareo inona le hira. Dia rendez-vous koa samedi amin'ny chez papa à Isoraka entrée Bojo fa consommation obligatoire zany. Anao kosa zany moa zany raha andeha ao tsy hoe hipetraka be eo fotsiny fa mba tokony mba participer an'le boisson. Iny zany fotoanantsika io zany fotoanantsika vita aloha pause faux ongle gel hein rehefa avy eo tsika capsule, capsule hono ity, rehefa avy eo zany tsika vao manao gel amizay dia sady manao vernis koa après. Dia tsika zao zany tsy mbola hiresaka loatra resaka produit ny LM Cosmétique. LM Cosmétique moa zany efa teneniko foana hoe Liana créatrice. Manina moa le izy LM, L, Liana, M, Milena dia lasa ohatran'ny novana fotsiny le izy hoe LM Cosmétique. Dia LM Cosmétique mitsabo tarehy misy acné, misy mony, misy point noir, matavy, misy tache, tache rehetrarehetra na tache de grossesse, na tache ny mony, na mangana, zay te hadio tarehy, te hanazava endrika dia zay zany produit misy amintsika indray ao amin'ny LM Cosmétique. Dia samihafa zany ny produit-tsika, misy an'ilay atao hoe gamme complet. Gamme complet zany dia le manala mony, manala point noir, manala tarehy matavy mitera-menaka. Fa ny gamme manadio dia manala tache, manala panda, Manala rehefa tasy retraretra, manadio tarehy, manazava endrika. Tsy mahafotsy be hoe miavaka be hafahafa be ireny satria ohatran'izao hitanareo aminakahy zao. Tsy fotsy be za io ato fa mazava endrikako niala le tache. Masaky miboaka tsisy niniana fa tonga de rouge à lèvre de zay moa amle efa mahazoazo taona ty koa aloha zany tsy maintsy mi-crayon crayon cils kely anasaina anasitrina an'le magna le cerne de zay sy zay le izy. De ny gamme complet moa 80 000 ariary, 400 000 francs, traitement un mois de efa misy résultat. Fa tsy hoe tonga de sitrana be anao fa au moins anao zany efa sitrana, efa mahita zavatra miova be amin'ny soranao de tsaratsara foana zany raha ohatra ka hoe mbola tsy mahafapo anao de afaka tohizanao izy. De ho anareo izay efa nanjifa raha misy produit lany de afaka mipody manafatra de mandefa amin'ny faritany za fa za mbola tsy mandefa any ampitan-dranomasina de en ligne foana atsika de manao livraison atsika, tsisy revendeur, tsisy point de vente ao. De iny zany ny gamme complet ho an'olona peau gras, point noir ary misy mony, 400 000 francs na 80 000 ariary, traitement un mois. Tsy laninao un mois efa be dia be résultat hitanao misy zavatra miova amin'ny tarehinao fa tohizanao traitement. Lany ny traitement nao un mois, anjaranao iny, hitanao mety aminao raha ty tohizako izy ity, ampiko mbola tena tsy mahafapo anakahy ohatran'le efa teneniko foana hoe za zao mbola manao fa tsy manao gamme complet fa le gamme manadio. Donc gamme complet 400 000 francs na 80 000 ariary ho an'olona izay misy acné, point noir, peau gras. De iny fikambanan'ny gamme complet iny zany mi-traiter mony sy tache, zay mahatonga anazy iny maro. Mba tsy lasa tache zany rehefa hoe maina mony de leo eo indray koa anao vao hitsabo an'le tache. Donc zany tonga de miaraka manao traitement zany, traitena le tache, le mony tonga de efa sady miaro anao tsy ho lasa tache sady manazava an'le endrikanao mangana sy mivaliarika be iny. Zay zany resaka gamme complet. De zaho azy zao za liana manao gamme manadio satria za efa tsisy mony, peau-ko efa tsy gras fa za mbola tsy mahafapo anakahy le tache navelan'ny mony mbola tsy mi-disparaître tanteraka de mbola manelingelina anakahy de za mbola manao an'le gamme manadio. De ny gamme manadio manala tache navelan'ny mony, manala panda satria za nanjary nisy panda tamin'ny oroko, tamin'ny molotrako, tamin'ny takolako sisiny teto. De iny zany ny atao hoe gamme manadio, asorina iny zany pandanao, tache ny mony, tache de grossesse ary le anao lasa mangana iny, azavany endrikanao ataony madio zany tarehinao. Izy io zany ohatran'ny manala ride. Hitanareo za mbola tsisy ride zany mihitsy satria depuis nanaovako an'io traitement ko io ohatran'ny hitako mi-rajeunir za, karaha ohatran'ny lasa tsaratsara tarehy. Voilà. De iny zany 250 000 francs na 50 000 ariary. Inona moa ny ao anatiny? Savony fotsy, crème ary masque mavo. Coucou Liana, le crème ve ajanona mandri mandray mandra-maraina sa 10 minutes ihany? Mahatonga le hoe 10 minutes entina alohan'ny hatoriana le izy satria mba hosoranao pendant 10 minutes alohan'ny hatorianao zany, avant ny anao hatory zany le izy, mba amizay mba tsy fa andeha hatory mihitsy vao hosorana lasa lanin'ondana fotsiny fa entina matory izy de maraina izy vao sasana. De nentsika moa zany hoa isaka hanosotra produit atsika sasana amin'ny savony aloha tarehy. Ho an'olona mampiasa an'le gamme manadio, sasana amin'ny savony fotsy alohan'ny hametaka produit. Rehefa manala produit koa zany savony gamme manadio moa ray ihany de sasana amin'iny savony iny ihany. Fa ho an'olona mampiasa gamme complet de sasana amin'ny savony fotsy rehefa hanosotra produit, de asorina amin'ny savony mavo rehefa manala an'le produit. Ny crème entina matory fa mba atao 10 minitra alohan'ny hatoriana amizay mba fa miasa zany izy zay anao vao mandeha matory fa lasa lany le ondana atsika fotsiny ny crème atsika de lasa tsisy ohatrany hoe maty antoka fotsiny ianao fa aleo mba miasa izy zany zay anao vao mandeha matory, entina matory le izy. Coucou neny a, efa nahavita vokatra za ato fa mbola Alefako aminao sary neny. Merci beaucoup za aty Tamatave. Kanto Ranaivomanana. Ah, tadidiko andry. Zao indray ve ki vao henoheno. Mba alefaso akia le sary chérie mba zarantsika le nahasoa. Coucou le masque mavo ve curcuma. Ny produit-ko dia tsy ho atoroko hoe inona izy. Ao. Tsy teneniko mihitsy, tsy ambarateloko iny. Satria iny matetika teneniko foana ho an'le be question anatin'ny message matetika ataoko vu dia zapeko. Règlement ato anatin'ny LM Cosmétique tsy miteny hoe inona ny produit-tsika. Fa ze te ho sitrana dia manjifa. Fahadisoako ve izany tompoko azafady raha tsy miteny an'izany? Fa rehefa tsy atokisanao sao dia tsy mety aminao dia tsy manjifa fotsiny. Mahitsy be le resaka fa tsy hoe masiaka akory ialako tsiny azafady a. Zay le izy. Masque mavo ny anarany. Mahasitrana izy fa tsy mahafaty na mamono. Mitsabo izy fa tsy hanimba. May. Kisaka tsika. Zany. Zay sy zay zany momba ny produit atsika. Félicitation Kikanto a. Raha ohatra efa nahita résultat, mahafinaritra be maheno olona sitrana ohatran'izany, dia zay ny hizarako aminareo eto an'izy io foana, satria tsy terena monko zany ny olona amin'le mizara an'le fahasoavana amin'le hoe nahazo résultat, satria olona miala vola le izy. Donc zany choix-ny iny, safidiny iny, faly izy a, hafaliany zany le mahatonga anazy mizara an'le sary. De zay manaiky hoe izarako ty, tsy mampamenatra anakahy mihitsy, de posteko vao may tiako za aloha. Sarotra aminakahy koa hiteny hoe tsy tiako zany, satria afako mirehareha tsara mihitsy za, olona tia manao défi io a, mirehareha mihitsy za hoe tsy mpikatramo, tsy hikatramo zany na mpikatramo olona, fa tena io na sitrana anakahy de io zaraiko kokoa. Aiza ty, aiza tany mety ahitana azy aty Tamatave? Tsisy point de vente ho atsika, en ligne foana, fa mandefa amin'ny faritra misy cliente maromaro avy a Tamatave zao ao. Kokoa anareo any Tamatave, cliente liana Tamatave. Kokoa koa anareo any Majunga, cliente liana any Majunga, Diego, Nosy Be, Tuliara ary eto Antananarivo. En ligne foana ki chérie a, fa mandefa MP, de raha ohatra sendra tsy voavaliko fotsiny MP, raha tsy raha taratara vao voavaly a, tsy mifanaraka amin'le besoin, de afaka miantso fa valiko. Coucou, hors sujet, tiako bracelet ty efa haiko raha tianao Willy. Coucou lay anao e Willy, namako mipetraka Marseille, namako témoin nahita ny tareko sy sorako rotika be karaha hodi-boay iny zay, karaha riba Manjary Soa ozy Majunga zay. Zay manko mipetraka Manjary Soa Majunga ao quartier-nay, de rindrina amin'ny quartier-nay ao ohatrany hitanareo le version taloha reny manko le trano aminay amy quartier-nay eo, de ohatrany rotidrotika zay le paozin'le izy. De Willy io namako témoin nahita ny tareko nirotidrotika be, tena tsy azo atao nininona, mangana, nisy tasy tsy hainao miboaka panda tsy haiko zay. Karakory lay fandefasana livraison Majunga azafady mamako liana aby liana io? Ah, mandefa amin'ny faritany hoa zay, miantso le numéro iny, de mandefa vola amin'iny, de raisiko coordonnées rehefa miantso iny, de alefa coordonnées rehefa ariva ny andro. Ho anareo micommande marina ty resaka ty, adinoko foana manazava anazy. Misaotra anareo ny commande natoky anakahy nandefa volanareo, fa zavatra reo mba tiako ahitsy kely fotsiny: coordonnées zany tsy alohan'ny 19 heures coordonnées tonga, fa farafahatarany koa 20 heures, satria ny livreur rehefa mandeha manao livraison de vita mihitsy ny livraison jiaby zay izy vao tonga an-trano. Zay zany za vao mahazo an'le coordonnées nareo, zay zany za vao mandefa an'le coordonnées nareo amin'ny message ohatrany mahazatra. De raha ohatra zany mbola tsy tonga any aminao zany coordonnées à 17 heures, de aza mbola mipanika fa tsy maintsy ho azonao iny, satria za naka volanao, haiko hoe tsy mora le izy, sarotra matoky olona mandefa vola amin'olona, fa kosa amin'ny anarako ngamba ny andefasanareo an'le puce, ny puce mienregistre, enregistré amin'le puce andefasanareo an'le vola. Fa ariva tsika zany vao mahazo coordonnées, farany fahatarany 20 heures zay. Coucou ma chérie jolie be anao io ary tiako loatra fa musique tia tiako loatra la musique nao jiaby. Merci. Oui akia Andoniaina. Le izy anie hoa misy manala panda samy hafa ny gamme tsika. Misy an'le hoe gamme complet manala mony, point noir sy peau gras. Misy an'le hoe gamme manala tache, manala panda, manala tache de grossesse, manadio tarehy, manazava endrika, mahatsara tarehy. Dia le gamme complet zany an, fifangaroan'izy roa satria sady mitsabo mony izy mitsabo tache, manazava manazava tarehy, manatsara tarehy, manadio endrika. Zay. Misala lesy sao dia torana amin'ny masoandro. Ay, ary ialahy vao ny grippe mahery amin'izao iny. Malaza mihitsy izy io an. Tonga dia anti-grippe aloha ny hatory atao ohatra hoe ataonao amin'ny saikatraka moa za. Tonga dia roa. Roa fahafarany. Teo amin'ny rava amin'ny alahany rava amin'ny enina. Amin'ny dimy zany ialahy efa mihinana amin'izay ialahy amin'ny valo iny zany ialahy efa tena matory be azy. Satria mampatory be le anti-grippe kely le le anankitelo iny izy amin'ny fa tonga dia hohanin'lah aloha roa. Dia rahampitso ialahy mamarana an'le iray. Fa tonga dia maina io sady fa izy mampatory hoa. Tsy mety hohanina amin'ny atoandro. Chérie ara mihitsy ny Anatin'ny trano amin'izay tsy voa le olona miara-mipetraka aminao fa io mipetraka amin'ny tranonao foana. Zay zay momba an'iny dia averiko kely amin'izay rendez-vous tsika chez papa amin'ny le 24 zao sabotsy ho avy zao zany entrée bojo fa consommation obligatoire. Dia rahampitso misy tournage na clip resaka mozika le izy hira vaovao. Za aty am Stephania za io manao o tena hoe afapo foana za dia lasa tamana be mihitsiny za aty. O koa raha tsy simba fa za mihitsiny no te hiova kely za moa tia tia miovaova. Dia ny Stephania beauty misy Analakely, Ankadifotsy ary aty Ivandry. Dia aty Ivandry izahay io izao amin'izao fotoana izao. Afaka mahazo prix ve sa MP prix azafady amin'ilay gamme complet azafady nenah zao foie gras sady misy mony kely no misy panda kely dia iza zany no mety azafady. Io zany le mony kely izy misy izy io rehefa hitanao fa peau gras anao izy io tsy mijanona eo. Izy io indraindray mihitatra fa fomba fihitarany fotsiny otrany somary mandeha tsikelikely tsikelikely zay tsy afaka tanteraka eo mihitsy de raha ny hevitro de gamme complet voilà Coucou Liana mba miresaka amin'ny MP lay fa izaho mila manala panda za aty la réunion valio lay za hoa tena sahirana be amin'le fandefa za tsy mandefa entana any ivelany tsy mandefa entana any ampitan-dranomasina fa matetika ataon'olona eto Manafatra misy olona zany aty olona ndreo de aterina any livrena any na misy presque am province na Majunga tena maro olona manafatra avy à la Réunion misy olona ny misy olona ny zany any de alefa any Nosy Be koa maromaro namana manafatra avy à la Réunion fa alefa Nosy Be na Diego otran'izay fa mbola tsy mandefa za tena sahirana be za antony mahatonga an'izy tsy alefako satria za moko zany tsisy olona fa za raika foana manao raha jiaby io tsy araka de aleo tsy tsy manao tsy manao raha tsy araka fa ze vitany atao zany izy ary nahatonga nakany teny teo eritrereto hoe za rehefa manomboka 15 heures efa be mpiantso hoe aiza foana coordonnées de lasa stressé lava mihitsiny de aleoko mihitsiny ze arakako foana ataoko zay sy zay momba an'iny de manome fotoana antsika le 24 sabotsy ho avy zao amin'ny chez papa entrée Bojo 25 25 sabotsy hein 25 azafady 25 ho avy zao amin'ny sabotsy zany amin'ny chez papa Isoraka entrée gratuit fa consommation obligatoire de raha raha ohatra tia ho tsara ho mateza am'le tena hoe tsy hay hoe misy faux ongle amin'ny tananao io na gel na na inona izy iny inona le raha itenen'ny lahy teo capsule de tena afa-po tanteraka anao a ato amin'ny Stephania Beauty Stephania Beauty a de Stephania Beauty misy Analakely Ivandry. ary Ankadifotsy. Dia anjaranao misafidy aiza akaikikaiky anao. Tamatave koa nefa misy marina. Efa misy any Tamatave. Dia zay ary dia mandra-pihaona, mandra-pitafa, mandra-piresaka. Dia rendez-vous-tsika amin'ny MP ho anareo izay liana amin'ny produit-ny LM Cosmétique. Ah, ho anareo izay marary, misy problème amin'ny tarehy, mony, panda, tache, tarehy gras, main produit, te hanadio tarehy, te hanazava endrika, te ho manjamanja, te ho tanora lalandava, amin'ny MP rendez-vous, rehefa tsy voavaliko dia afaka miantso mivantana fa valiako ny appel anao. Zay ary fa dia prix an'ny gamme complet Andoniaina Mampionona 400 000 francs ki à 80 000 ariary. Traitement un mois, savony anankiroa, masque roa, tisane roa, crème ray. Mifameno izy rehetrarehetra reo mahatonga an'izany. Ny iray tonga dia mitsabo ny acné-nao, peau gras ary ny point noir. Ny iray manala tache-ny mba tsy ho hisy tache ianao, hanadio an'iny endrika antsika iny ary hanazava an'ilay tarehintsika. Zay zany fa lasa volagna ny mamo manjary mipodipody. Bisous. Papa vetivety.